Ka isika ce soir à 19 heures 45 à Iavoloha fa ny vavan'ilay mpinoka sy ireo deputai ireo. Ordre du jour rahariva momba ny gros bras sy ny equipe de communication facebooker. Efa niantso an'i Paolo aho teo fa mila ampiana maro ny equipe facebooker, mila miasa aligny foana manomboko zao. Ianao koa mila manampy an'i Paolo amin'izay facebooker izay sy ny recrutement gros bras à chaque bas quartier. Efa niresaka izaho sy première dame une heure 30 momba ny gros bras fa izaho no manome prêt un milliard FMG manome prêt un milliard FMG handaminana ny mission sy ny karamany ry lerony. Donc aza taraiky ilazao daholo l'équipe ho avy en réunion ce soir à 19 heures 45 Iavoloha anaovagna ny stratégie rehetra. Iza Max koa Iza Max koa mitady azo fa aleo rahariva miresaka momba azy fa mety ho éliminer-na koa iny. Efa nafarin'i Ben tsara ny HCC. Efa nafarin'i Ben tsara ny HCC fa maro avy hatrany raha vao mianakely eo. Mila avoaka dans 2 heures ilay gros bras nanao mission techno Behoririka mba hi-étouffer ny équipe sy ny gros bras sasany. Izay aloha fa à ce soir, bonne journée. Voaraiko ny hafatrao Andriamatoa Mbola Joseph Rajaonah. Zao, zao le valin-kafatra ho any aminao. Lehilahy nosoran-dreniny menaka ny aty. Zay na nosorako nalalako solomaso teo tsy mataho masomena. Rehefa sanatria ka maty amin'ity tolona ity zany solombavambahoaka Tinoka Roberto zany a, dia hiaretan'ny vahoakan'i Madagasikara tolona eto, tory eto, tsy maninona tompolahy sy tompovavy. Tsy ianao no hanomboka hampianatra ahy, tsy anaty vocabulaire-ko zany mot zany teny hoe fatahorana zany, matoa mitsangana eto zao lehilahy zao. Attention an! Rehefa vonoinao dia tena vonoy fa tandremo mamono biby tsy mahafaty. Averiko indray mandeha, tandremo mamono biby tsy mahafaty. Hitako, zaho koa manana fianakaviana sy manana anareo vahoaka rehetra rehetra ireo sy manana an'ireto namako rehetra rehetra ireto. Hitanay ny tranon'i dadan'lah. Hitanay ny tranon'ny tranolahy any Tamatave io a. Hitanay ny fananan'lah rehetra rehetra io a. Mampitandrina an'lah koa aho zay. Zeraintsika vizana eto. Na ny manano marina no arovan'Andriamanitra, na elah mandatsa-dra ny vahoaka no arovan'Andriamanitra. Fa hoy ny Soratra Masina amin'ny Ohabolana toko faharoa andininy faharoa amby roapolo.